Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feony fanantenana na ny AWR. Zato taona mahery lasa izay dia nisy lehilahy tantsaha ekosy anankiray nandeha nitsangatsangana tsy lavitra ny Darvel tanànany. Tamin'izay fotoan'izay indrindra no nahitany zazalahy anankiray niletika tao anatin'ny honahona. Tsy niambahamba ilay tantsaha fa avy hatrany dia niantoraka tany anaty rano ka namonjy ilay zazalahy dia avitra soma tsara. Zanak'andriana ambony moa ity zazalahy kely navotan'ity. Ary raha vao nare izany ny rain'ilay zazalahy kely dia tea mali soa ilay lehilahy tantsaha. Rehefa nieritreritra ilay tantsaha dia izao no nataony hoe alao tsy ny tenako no asiana soa fa no fangatahako re tompoko dia mba hanampianao ny zanako lahy amin'ny fianarana ataony. Dia nanaiky izany tokoa ilay rain'ilay zazalahy kely vovonjy ko dia nentohan'ilay andrian-data amin'ny fianarany ny zanak'ilay tantsaha. Noho ny tatioriana dia nivoaka tao amin'ny sekolin'ny dokotera ny zanak'ilay tantsaha tambany vohitra, ary io zazalahy io no nahita ilay fanafody malaza ankehitriny atao hoe penisilina. Tsy iza izany zanak'ilay tantsaha izany fa i Alexander Flenina. Nandritra izany fotoana izany tamin'ny ady lehibe faharoa farany teo indrindra, raha mbola tao anatin'ny loza izay nanantanina azy ny firenena anglisy dia voan'ny pneumonia ny zanak'ilay andrian-dany resantsika teo. Sitrana soamantsara ilay zazalahy, ary nahasitrana azy dia ny penisilina izay hitany Alexander Flenina. Mba fantatrao moa ny zanak'ilay andrian-davo avitra ity? Tsy iza izany fa Winston Churchill, Prime Ministra Anglisy. Eny tokoa ry mpiaino ajaina, izany tantara izany dia manamarina ny teny izay voalaza ao amin'ny ohabolana. Ohabolana toko faharaika ambin'ny folo andinin'ny fahafito ambin'ny folo manao hoe ny olona mamindra fo dia mahasoan'ny tenany fa ny loza be dia todin'ny alozany. Amin'ny maha kristianina asy anao dia irina indrindra ny anananao izany fo feno fangorahana ho an'ny hafa izany mba ho tahaka an'Andriamanitra mpamindra fo isika, ary dia ahasoa ho an'ny tenantsika ihany. Vai te ouvir e te acurizar e atar.
efa double vera koa mandeha zegny zalamo tsara izy eo e. Gety baiboly fandaharana iarahanao amin'ny feon'ny fanantenana. Isaia toko fahatelopolo. Ny anjon' Israely noho ny nanaovan'ny fihavanana tamin'ny Egipta sy ny mbola amindrana fo aminy. Lozany zaza maditra izay maka saina nefa tsy avy amiko Jehovah, ary manao fanekena nefa tsy avy amin'ny fanahiko mba hanampy ota amin'ny ota, dia izay mandeha hidina any Egipta nefa tsy nanadina tamin'ny vavako, andositra any amin'ny fiarovana mafy ny farao sy alokaloka ao amin'ny alokaloka Egipta. Kanjo ho tonga enatra ho azy ny fiarovana mafy ny farao, ary ho fanalambaraka azy ny fialokalofany ao amin'ny alokaloka Egipta. Fa tonga ny ziona ireo lehibeny, ary tonga any anesa ny hirany. Izy rehetra dia samy hahazo enatra noho ny amin'ny firenena tsy mahasoa azy, dia izay tsy mahavonjina mahasoa, fa tonga enatra sy latsa kosa. Fa minaninany amin'ny behemota any amin'ny tany etsimo, any amin'ny tany mampahory sy mahaporiporitra, izay avian'ny liombavy sy ny lionda ary ny menarana sy ny menarana afo manidina, no nitondran'ny areny teny an-damosin'ny briky tanora ary ny fananany teo amin'ny trafony rameva ho any amin'ny firenena tsy mahasoa azy. Nefa zava-poana sy tsinotsinona ny famonjena egiptianina koa izany nanaovaka azy hoe ilay berehaka tsy mety manao ninininina. Mandehana ankehitriny soraty amin'ny fafana eo anatrehany izany, ary soraty amin'ny taratasy mba haharitra amin'ny andro any ariana mandrakizay dori izany. Fa firenena maditra izy, zaza mandainga, dia zaza izay tsy mety miaino lalàn'i Jehovah, izay manao ampahita hoe aza mahita ary ampaminany, aza maminany zavatra marina aminay, manaova vava malefaka aminay, maminany fitaka, mialahy amin'ny lalana, mivilia amin'ny ale, atsaharo ny ray masin'ny Israely tsy eo anoloana intsony. Izao no lazainy ray masin'ny Israely: satria nanda izany teny izany ianareo, ary matoky ny fanaovana ankeriny sy ny fiolakolahana ka miankina amin'izany, dia ho aminareo ty eloko ity, tahaka izay mivava efa mila ianjera sy izay mibohitra amin'ny mandahavo, ka ho tampoka dia ho tampoka ny aharavany, ary ho vakivakiana izy tahaka ny fahavakivaky ny volanin'ny mpanefy tany manga raha montsamontsanina ka tsy hitondrany roa. Ho rehefa montsamontsana izy, dia tsy hisy vakiny ho azo atao fangalana afo ao am-patana na ho azo atao ho fangalan-drano an-davaka famorin-drano aza. Fa izao no lazain'i Jehovah Tompony, dia Jehovah ny ray masin'i Israely: amin'ny fiverenana sy ny fitsaharana no amonjena anareo, amin'ny fanginana sy ny fahatokiana no isinerinareo, nefa tsy nentinareo. Fa ho kosa ianareo, tsia, fa andositra mitaingin-tsoavaly izahay, koa noho izany dia andositra tokoa nareo, aroy ianareo, hitaingina ny faingatongotra izahay, ka dia ho faingatongotra koa ny manenjika anareo. Ny arivo andositra raha rahona ny anankiray, eny, andositra ianareo raha rahona ny dimy, mandra-patonga ny sisa aminareo ho tahaka ny toukazo avo any an-tampotendrombohitra, sy tahaka ny faneva any amin'ny havoana. Koa Jehovah dia mbola hiandry mandra-pamindra ny fo aminareo, ary mbola hitoetra any amin'ny avo izy mandra-piantrany anareo. Fa Andriamanitra ny fahamarinan'i Jehovah sambatra izay rehetra miandry azy,
fa ianao ry firenena mitoetra ho ziona any jerosalema dia tsy hitomany intsony fa hamindra fo aminao tokoa izy raha reny ny fitarainanao eny raha voareny izany dia hamaly anao izy ary homeny ny tompo mofo fahoriana sy ny rano fahalelovana ianao ka tsy hisy hery intsony ny mpampianatra anao ny masonao ahita amin'ny mpampianatra anao fa na mivilo amin'ny ankavanana ianao na mivilo amin'ny ankavia ny sofinao dia andreteny eo voanao manao hoe ity ny lalana ka andehano ary holotoinao ny takela-bola fotsy voapetaka amin'ny sampinao voasokotra sy ny takela-bola mena voapetaka amin'ny sampinao anidina ka arianao tahaka ny lamba maloto izany mela amiko ny teny ataonao aminy ary dia anome ranonorana ho an'ny vona fafinao any an-tsaha izy sy mofo vokatry ny tany sady tsara ny vokatra ary amin'izany andro izany ny ombonao dia hihinana eny amin'ny tany malalaka ny ombo sy ny briky tanora izay miasa tany dia hihinana vilina voahisira izay voatsikerakera amin'ny say ratsy sy ny fikororoana ary any an-tendrombohitra avo rehetra sy ny avoana andraindraina rehetra dia hiso ony sy rano velona amin'ny andro lehibe famonoana dia amin'ny andro ianjerany ny telikambo ary ny fahazavan'ny volana dia ho tahaka ny fahazavan'ny masoandro ary ny fahazavan'ny masoandro dia ho avy fitoeny ka ho tahaka ny fahazavan'ny hafotoana amin'ny andro amehezan'i jehovah ny fahatorotoroan'ny olony sy hanasitrana ny fery tamin'ny namelezana azy indro avy any lavitra any ny anaran'i jehovah mirehitra amin'ny fahatezerana izy sady midonaka amin'ny setroka be ny molony dia feny fahatezerana ary ny lelany dia tahaka ny afo mandevona ary ny fofonainy dia tahaka ny rika manafitra avozona anasivana ny firenena amin'ny sivana fandevonana ary isy lamboridy mampivily eo amin'ny valandranony olona ary ny hira taonao dia ho tahaka ny amin'ny alina fitandremana ny andro firavoravoana ary ny hafalian'ny fo dia ho tahaka ny olona mandeha omban'ny feotsodina ho any an-tendrombohitr'i jehovah dia any amin'ny vato lampiny israely ary jehovah hanandratra ny feon'ny fiandrianany sy ampisehon'ny fiantefany sandriny amin'ny firehetan'ny fahatezerana sy ny lehilafo mandevona sy ny ranonorambaratra sy ny orana amin'ny fafy ary ny avandra vaventy fa ny feon'i jehovah dia araiky tahotra ny asirianina asiany amin'ny tsorakazo ireo ary na iza na iza no amelezan'ny tsorakazo voatendry izay amelin'i jehovah azy dia arahana ponga tapaka sy lokanga izany ary amin'ny ady amelezana mafy no iadiny aminy fa efa voavoatra fahataloto feta eny efa nataony vonona ho an'ny mpanjaka izany efa nataony lalina sady malalaka izy ny atontany dia misy afo sy kitay betsaka ary ny fofonain'i jehovah izay tahaka ny reny rano solofara no mampirehitra azy WR Telefone 034 06 787 62 033 07 160 70. Funia mbola fenuta de indre fanotiavina yana no
radio femon'ny fanantenana awr manolotra hoanao feon'ny fanantenana dia tompontsoa lehibe ho an'ny mpiara-mianatra ny tenin'andriamanitra aminao Eliandry Mitantsoa ny mifandray aminao ary miara-mianatra aminao ny tenin'andriamanitra amin'ny alalan'ity onjapeon'ny feon'ny fanantenana ity. Manasanao ary araka hivavaka amiko milohan'ny hanomboantsika izany. Raina izay ny an-danitra, ho amasinina ny anaranao, ho tonga ny fanjakanao, ho ataony ny sitraponao etỳa tany tahaka ny any an-danitra, eo amin'ny fiainanay manokana, eo amin'ny fiainany fianakavianay, eo amin'ny fiainany firenenay. Mamindra fo tompo, dia vonjeo zahay. Hianatra ny teninao izay dia mangataka fambelan-keloka sy fanazavan-tsaina amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Indray nandeha raha nahita fahitana i Jaona, ilay tanora indrindra tamin'ny mpianatr'i Kristy sady mpanoratra ny boky farany ao amin'ny Baiboly, dia ny bokyn'ny Apokalipsy izany. Raha tany amin'ny nosy Patmosy izy tamin'izay fotoana izay, dia naseho azy ny seza fiandrianany lanitra. Dia mario tsara nge izay zavatra hitany, vakitsika ao amin'ny Apokalipsy toko faefatra andiny fahafolo sy ny faraika ambin'ny folo izany. Apokalipsy toko faefatra andiny fahafolo sy ny faraika ambin'ny folo. Dia ny ankohaka eo anoloan'izay mipetraka eo ambony seza fiandrianana ny loholona efatra amin'ny roapolo, ka nivavaka amin'izay velona mandrakizay mandrakizay, dia hanipo ny satroboninahitra eo anoloan'ny seza fiandrianana ka hanao hoe, ianao tomponay sy andriamanitray no mendrika handray ny voninahitra sy ny aja ary ny hery, fa ianao nahary ny zavatra rehetra ary no ny sitraponao na nisy sy nahary azy. Eto dia mijoro vavolombelona reto loolona efatra amin'ny roapolo ireto, fa ilay andriamanitra izay ankofana izy ireo, andriamanitro andriamanitra ao ihany koa any an-danitra any, no mendrika homena ny voninahitra sy ny aja satria izy no nahary ny zavatra rehetra ary no ny sitrapony nampisy sy nahary azy. Anisan'izany zasa ianao. Ireo loolona izay teo anoloany seza fiandrianan'ireo dia nidera sy ny ankohoka tamin'izany andriamanitra mpamorona izany. Eny, tahaka an'izany koa ny tokony hankalazantsika anio andriamanitra ny lanitra io izay namorona asy ianao. Izy nolay nanao antsika sy nanao izao tontolo izao. Mety anontany angamby ianao hoe, inona koa re ny mpirofo mety hananantsika fa andriamanitra tokoa ny mpamorona? Andriamanitra ry havana, izy tenany mihitsy no milaza amintsika fa maro ireo mpirofo hita miariary manodidina antsika izay manambara mazava fa izy ny mpanao azy, izy ny mpanao antsika.
zao no voasoratra amin'ny bokyn'ny romanina toko voalohany andinin'ny faharoapolo. Romanina toko voalohany andinin'ny faharoapolo: fa ny fomba ny tsy hita dia ny hery ny mandrakizay sy ny mahandriamanitra azy dia miseho hatramin'ny nanaovana izao tontolo izao. Miseho hatramin'ny nanaovana n'izao tontolo izao. Hatramin'ny fotoana nanaovan'ny famoronana dia hita miariary tamin'izay ny foronon'andriamanitra rehetra fa Andriamanitra nanao azy. Tsy tongatonga ho azy izany fa nisy pahary endry sy mahay. Noresantsika teto indray mandeha ny amin'ny olona anankiray izay nandeha teny amin'ny moron-dranomasina vo maraina, dia gaga raha nahita dia tongotra teo alohany izay milaza fa efa nisy olona nandeha teo alohany. No jereny ny faran'izany dia tongotra izany dia tsy hitany. Dia tahaka an'izany koa, rehefa mijery ny manodidina anao ianao izay tsy maintsy nisy namorona, dia mitovy amin'ilay dia tongotra teo ihany izay milaza aminao fa tsy maintsy efa nisy nahary rendretra ireny, tsy maintsy efa nisy nandeha tany alohanao. Andriamanitra ray araka ny fiantson'ny Baiboly azy dia tsy irery tamin'ny asa famoronana nataony. Izao mantsy ny voalaza amin'ny Genesisy toko voalohany andinin'ny fahenina amby roapolo. Genesisy toko voalohany andinin'ny fahenina amby roapolo: ary Andriamanitra nanao hoe, andeha isika hamorona olona tahaka ny endrintsika. Manazavan'izany misimisy kokoa ny filazantsarany jaona ao amin'ny jaona toko voalohany andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Jaona toko voalohany andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo: tamin'ny voalohany ny teny, ary ny teny tao amin'andriamanitra, ary ny teny dia andriamanitra. Tamin'ny voalohany izy dia tao amin'andriamanitra. Izy no nahariana ny zavatra rehetra, ary raha tsy izy dia tsy nisy nahariana izao zavatra ary izao na dia iray aza. Io teny io dia tonga nofo kanonina tamintsika. Azonao an-tsaina angambo Jesosy izay. Izao no toy ny teny eo amin'ny jaona toko voalohany andinin'ny fefatra ambin'ny folo: ary hitanay ny voninahiny dia voninahitra mendrika ho an'ilay tokana avy tamin'ny ray, sady feno fahasoavana sy fahamarinana. Miresaka ny amin'izay fantatsika momba ny mahaandriamanitra n'andriamanitra ny Baiboly: Andriamanitra ray, Andriamanitra zanaka, Andriamanitra fanahy masina. Ny mahaandriamanitra dia ahitana an'ireo persona telo ireo. Mitovy hevitra izy rehetra, na dia samy manana ny mahay izy azy aza. Niara-ny asa tamin'andriamanitra Jesosy sy ny fanahy masina tamin'ny famoronana ny zavatra rehetra. Izao no vakitsika eo amin'ny Efesiana toko fahatelo andininy fahasivy. Efesiana toko fahatelo andininy fahasivy: ary ny ampahazavan'ny olona rehetra mba hahalalàny izay fitondrana ny zava-miafina dia ilay voafina hatramin'ny nanaovana izao tontolo izao tao amin'andriamanitra izay nanao ny zavatra rehetra. Tsy namboarin'andriamanitra hitovy endrika amin'ny fotsiny ihany isika olombelona, ary nomeny toerana mahafinaritra honenana, fa mbola mihevitra tanteraka izay ilayntsika koa izy. Izao no vakitsika eo amin'ny Salamo 5:15-5:15 miresaka an'izany. Salamo 5:15-5:15: ny masony izao rehetra izao miandrandra anao, ary ianao manome azy ny haniny amin'ny fotoany. Manokatra ny tananao ianao ka mahavoky soa ny zava-miafina rehetra. Manasanao hanao tompomasony amin'ny fomba fiheveran'andriamanitra ny voariny ao anatin'izany ianao. Hevery kely anie ny amin'ny rano sotroanao io hoe, efa tany alohan'ny nanamboarany egiptianina ny piramida sy nanamboarana ny tendrombohitra no siny izany rano izany. Mety ho voalotony zavatra simika sy ny loto isan-karazany vokatry ny ataontsika olombelona ny rano, fa rehefa ho vain'ny masoandro ho lasa entony izy io dia lasa madio indray, ary azo ampiasaina indray. Rehefa tonga orana na lasa ando na lasa oram-panala, tsy mahagaga ve izany? Izany no fomba fanodinan'andriamanitra ny rano ho lasa madio indray. Ahitana fahagagana tahaka an'izany avokoa ny voarin'andriamanitra rehetra. Anisan'izany ny masoandro. Asa raha fantatrao fa raha somary atao lehibebe kokoa na somary nampanakekezina kokoa ny tany ny masoandro dia ho lasa nangotrangotraka tahaka ny rano nampangotrahana teo ambony fatana ny ranomasina.
ary raha somary kely natao kelikely kokoa na nanalavitra kokoa ny tany io masoandro io dia ho lasa ranomandry ny rivotra manodidina ny tany misy antsika ny atmosfera mihitsy. Izany dia milaza amintsika fa tsy namorona fotsiny Andriamanitra fa miazona an'ireny zavatra noariany ireny mba ahasoantsika olombelona. Raha tsy izany dia tsy nisy fiainana teto an-tany. Andriamanitra dia tsy namorona fotsiny fa sady miazona ny zavatra rehetra ihany koa. Ny rivotra iainantsika dia fanomezana avy amin'Andriamanitra. Azonao an-tsaina ve izany hoe dimy segondra fotsiny tsy misy rivotra? Izao nolazain'ny Baiboly na ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Joba toko faharoa ambin'ny folo andininy fahafolo. Joba toko faharoa ambin'ny folo andininy fahafolo. Andriamanitra no mitana ny zava-mananaina rehetra sy ny fofonain'ny olombelona rehetra. Namorona izao rehetra izao Andriamanitra ary fantanyireo fitsipika tsy maintsy arahana mba tonga ny zavaboary tahaka ny rivotra ianantsika avelona sy asalama eto amin'ity izao tontolo izao misy antsika ity. Fantany ny fatra mari ny nitrogena sy ny oksigena ary ny dioksida de karbona izay tsy maintsy ilain'ny rivotra manodidina ny tany na ny atmosfera. Tsy tongatonga ho azy izany ry havana, tsy mipetrapetraka ho azy amin'izao na ny zavatra tsotra lavitra noho izany izay namboarintsika olombelona aza dia tsy tongatonga ho azy fa nisy nanamboatra. Maika fa reo voary matalanjonareo, maika fa isika olombelona. Rarany loatra raha midera io Andriamanitra mpamorona sy mpamonjy antsika be fitiavana io isika isan'andro mba ho tsapantsika amin'ny fotoana rehetra ny izany. Amen. Antokom-pihira ny feon'ny faminaniana.
Voasoratra hoe ampifaliana indray no iara-pananao mpiaino ny fandaharana radio advantista maneran-tany. Tafaraketo indray isika amin'izozana mpandaharana voasoratra hoe izao ko manasanao izahay hiaraka aminay hatramin'ny farany. Ny mpahary sy ny famoronana, mbola izay hatrany no lohateny a iarahantsika mianatra eto. Ny fanontaniana lehibe nipetraka ety amboalohany dia ny hoe inona no fomba tsotra nampiasain'Andriamanitra mba hizahana toetra ny fahatokiana sy ny fankatoavana nanany olona? Inona no fomba tsotra nampiasain'Andriamanitra mba hizahana toetra ny fahatokiana sy ny fankatoavana nanany olona? Ny Genesis toko faharoa ny andinin'ny fahenina ambin'ny folo sy ny fahafito ambin'ny folo no mamaly an'izay fanontaniana izay. Ary Jehovah Andriamanitra nandidy an-dralehilahy ka nanao hoe: ny azo rehetra eo amin'ny saha dia azo nao hihinanana ihany, fa ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy dia aza hihinanana, fa amin'ny andro izay hihinananao azy dia ho faty tokoa ianao. Ny azonaina dia azo nahavelona sy ny velomany Adama. Ny hihinana ny voan'ny fiainana mandrakizay Adama, ny ain'ny tenany sy ny fofonainy ary ny tenin'Andriamanitra no namelomany any Adama. Manambara ny firaisana mitondra fahasambarana eo amin'ny olona sy eo amin'Andriamanitra eo amin'ny voary sy ny mpahary io azo. Ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy kosa dia ahitana ny mahasamihafa ny olona sy Andriamanitra. Ny faritra manelanelana ny Adama sy Andriamanitra eo amin'io firaisana voalaza io: tsy nandray na inona na inona avy tamin'ny olona Andriamanitra, ary izany no mahaandriamanitra azy. Azon'ny olona avy amin'Andriamanitra foana kosa ny zavatra rehetra, ary izany no maha-olona azy. Ary nahandriamanitra aza tsy mafoana anio fahasamihafana io. Arakaraka ny androtsahan'Andriamanitra fitahiana be dehibe ho an'ny olona no vo maika mampanome azy sy vo mainka mahatonga ny olona mpandray izay omeny. Mitoetra mandrakizay izany ny tsy fitoviana eo amin'Andriamanitra sy ny olona. Manome ain'Andriamanitra, ny olona kosa
mandray ny aina izay omen'Andriamanitra. Tsy manana pahary Andriamanitra, manana pahary kosa Adama. Tsy afaka tsy hialan'Andriamanitra Adama, afaka tsy hialan'ny Adama Andriamanitra. Zao ary ny lalàn'ny famoronana dia ny lalàna tsara sy mahasoa ary tanteraka navoaka ny mpahary. Aza toitohino ny fahasamihafana io. Miankina amin'izany ny fiainanao, tsy velona ianao raha tsy izao no Andriamanitra ao ary voariko ianao ka tonga endriky ny voninahitro sy taratry ny fitiavako raha mitodika ty amiko. Aza toitohino ny faritra manelanelana io. Raha ten'Andriamanitra fitiavana marina Andriamanitra, raha mitady ny fahaveloman'ny voary sy ny soa azy izy, dia tsy hamela azy hihinana ny voanio azy io. Raha tsy izany dia manaiky tsy ho Andriamanitra intsony izy, tsy ho Andriamanitra Adama, ary tsy ho fiainana sy fahamarinana ary famondram-po ho any Adama. Raha tsy manao an'izany izy dia manaiky ny hafatin'ny voariny sy ny hahavery azy mandrakizay. Noho izany dia nomen'Andriamanitra ny Adama avokoa ny fahalalana rehetra afa-tsy ny tsy ila azy ihany, nomeny azy ny toerana rehetra afa-tsy ny azy. Manao ana kosa ary ny afatra lehibe torin'ny famoronana. Manahoana ny hafatra lehibe torin'ny famoronana? Taratry ninona moa izany ny lanitra araka ny voalazan'ny salamo fasivy ambe folo ny andininy voalohany? Ny lanitra mitory ny voninahitr'Andriamanitra ary ny abakabaka manambara ny asan'ny tanany. Inona kosa no hita taratra eo amin'ny famoronana? Andeha ny romanina toko voalohany ny andininy faharoapolo no jerevantsika anary. Romanina toko voalohany ny andininy faharoapolo. Fa ny fomba ny tsy hita dia ny heriny mandrakizay sy ny mandriamanitra azy dia miseho hatramin'ny nanaovana izao tontolo izao fa fantatra hatramin'ny zavatra nataony. Raha vatany vovoforona ary izao tontolo rehetra izao dia inona no nataon'Andriamanitra ho azy? Raha vatany vovita izao tontolo izao dia inona no nataon'Andriamanitra ho azy? Ny Hebreo toko voalohany ny andininy fahatelo. Izy koa, izany hoe Kristy izany, izy koa no famirapiratan'ny voninany sy ny endriky ny tenany indrindra ary miazona ny zavatra rehetra amin'ny herin'ny teniny. Raha vatany voavita izany ny famoronana izao tontolo izao dia efa eo Kristy miazona azy amin'ny herin'ny teniny. Inona no tombambidin'ny kristianina araka ny voalazan'ny baiboly manokana? Izay voalaza ao amin'ny efesianina toko faharoa ny andininy fahafolo no ndea entintsika manazava izay fantanian' izay nary. Efesianina toko faharoa ka ny andininy fahafolo. Fa asany isika voaforona tao amin'i Kristy Jesosy mba hanao asa tsara izay namboarin'Andriamanitra rahateo mba handehanantsika eo aminy. Amin'ny zava-boary rehetra no hoarian'Andriamanitra izany dia ny olombelona no sarobidy indrindra amin'izy ireny, ary voalaza eto na manarila fa asany isika, izany hoe isika olombelona izany, voaforona tao amin'i Kristy Jesosy mba hanao asa tsara izay namboarin'Andriamanitra rahateo mba handehanantsika eo aminy. Inona no teny fikasana nataon'Andriamanitra eo anatrehan'ny ozona mitambesatra amin'ny tany manontolo ankehitriny? Inona no teny fikasana nataon'Andriamanitra eo anatrehan'ny ozona mitambesatra amin'ny tany manontolo ankehitriny? Izao no voasoratra ao amin'ny Isaia toko fahadimy ambinimpolo andininy fahafito ambin'ny folo. Isaia dimy ambinimpolo ka ny andininy fahafito ambin'ny folo. Fa indro izao mahary ny lanitra vaovao sy tany vaovao, ka dia tsy ho tsarovana intsony ny taloha na ombia ao an-tsaina kory aza.
dia aleo jerevantsika ihany koa izay voasoratra ao amin'ny apokalipsy toko faraika amby roapolo ka ny andininy voalohany. Apokalipsy toko faraika amby roapolo ny andininy voalohany. Ary nahita lanitra vaovao sy tany vaovao aho, fa efa lasa ny lanitra voalohany sy ny tany voalohany, ary ny ranomasina dia tsy misy intsony. Raha namorona an'izao rehetra izao Andriamanitra tany am-boalohany dia tonga lafatra azy tsara izany noho ny fahotana izay nataony Adama, nefa dia hitantsika fa ny ozina no nitambesatra tamin'ity tany ity. Mamete ny fikasana nefa Andriamanitra arak'ilay nivakiny ny namana ry lahateo fa hahary lanitra vaovao sy tany vaovao izy, ka dia tsy ho tsarovana intsony izao tany iainantsika izao. Fampanantenana mahafinaritra ataon'Andriamanitra ho antsika olombelona izany, sa ahoana namana ry lahy? Marina izany namana anary. Ny zavatra taloha dia tsy ho ao an-tsaina akory aza amin'izay fotoana izay. Ny fiankofana amin'Andriamanitra sy ny fifankatiavan'ny olombelona, izay no lohateny hojerentsika farany ao anatin'izao lohahevitra hoe ny mpahary sy ny famoronana izao. Inona no fiavahana misy eo amin'ny mpamorona sy ny Andriamanitsy izy aparipary ny soratra masina? Inona no fiavahana misy eo amin'ny mpamorona sy ny Andriamanitsy izy izay aparipary ny soratra masina? Manasanao ary mba hanokatra ny baibolinao ao amin'ny bokin'ny Jeremia toko fahafolo ny andininy faharaika ambin'ny folo. Jeremia toko fahafolo ka ny andininy faharaika ambin'ny folo. Ny amin'Andriamanitra izay tsy mba nanao ny lanitra sy ny tany dia ho levona tsy ho amin'ny tany na ho aty ambany lanitra ireny. Ny baiboly izany dia manambara fa misy ny olona miankohaka eo amin'Andriamanitra izay tsy mba nanao ny lanitra sy ny tany, ary maro no mbola manao an'izany, fa iza rery ary no manana zo ivavahana? Iza rery no mananjo ivavahana? Ny Salamo fa 5:10 ny andiny fahenina no ndeha malitsika an'izay fanontaniana izay. Salamo fa 5:10 ny andiny fahenina. Avy ka aoka iondrika sy ankohoka isika, aoka isika andohalika eo anatrehan'i Jehovah mpanao antsika. Antsoina izany isika rehetra, izao ianao, isika rehetra iondrika sy ankohoka eo anatrehan'i Jehovah mpanao lanitra sy ny tany. Fa Jehovah mpanao ny lanitra sy ny tany irery ihany no mananjo ivavahana. Fa ankoatran'izay, efa hitantsika tery amin'ny Jeremia toko fahafolo ny andininy faraika ambin'ny folo fa dia ho levona ireny Andriamanitra ankoatran'ny Jehovah mpamorona antsika ireny. Inona no fanorenana marina ny avian'ny fifankatiavan'ny samy olombelona? Inona no fanorenana marina ny avian'ny fifankatiavan'ny samy olombelona? Ny Malaki toko faharoa ny andininy fahafolo. Malaki toko faharoa ny andininy fahafolo. Tsy mpiombo indray va isika rehetra? Tsy Andriamanitra iray ihany va no nahary antsika? Konahoana ny samy mivadika amin'ny rahalahyntsika avy isika ka mamadika ny fanekena tamin'ny razantsika? Isika rehetra araka ny voalaza dia mpiombona ray, izany hoe Andriamanitra ray no andriamantsika. Jehovah mpamorona no raintsika, ary izy no nahary antsika. Noho izany isika rehetra izany dia fianakaviana ray e. Ko nahoana no mamadika ny fanekena tamin'ny razantsika isika? Ny fanorenana marina ny avian'ny fifankatiavan'ny samy olombelona izany dia ny ainga avy tamin'Andriamanitra ilay namorona antsika. Izy no niavintsika rehetra. Noho izany dia fianakaviana ray isika ao amin'ilay raintsika izay ny an-danitra ilay namorona
amin'izao zavaboary rehetra izao. Noho izany dia tena rarina isika olombelona raha mifankaty ary miankohoka eo amin'ilay Andriamanitra raintsika ilay nahary izao tontolo izao. Tapitra ny fotoana nahafahantsika niara-nianatra ny tenin'Andriamanitra tamin'ity androany ity namanamary. Isaorana ianao nanaraka tsy tapaka izany fandaharana izany hatramin'ny farany. Raha sitrapon'Andriamanitra dia manome fotoananao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Voasoratra hoe voasoratra hoe tarika hary lala lehibe indrindrinao rirai masina mandrakiza dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy amin'ny alalan'ni Facebook isan'andro amin'nyity pejy ity AWR feon'ny fanantenana. Fahamarinana.
ara-dalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana. Ny fanorena ny fitondram-panjakan'Andriamanitra, ny fanorena ny fitondram-panjakan'Andriamanitra, izay ny lohatenin'ny lesona hojerentsika akaiky mandritra ny andro vitsivitsy. Miaraka aminao ny namanao Elion Andriamitantsoa. Manasanao hiaraka hivavaka amiko aloha mialohan'ny hidirantsika amin'ny atsipiriany. Raisin an-danitro, misaotra anao izay satria mbola omenao tombontsoa indray hianatra lesona vaovao ahafahanay mandalina ny fahalalana anao, ny fahalalanan'i Jesosy izay ivon'ny baiboly ray manontolo. Mangataka anao izay mba hamela ny elokay hanasitrana anay amin'ny aretinay rehetra ary indrindra hanome anay fahazavan-tsaina indray raha hianatra ny teninao, mba tsy ho diso fandray izahay fa izay tena tianao ampitaina aminay mihitsy no voarainay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Misy hatrany moa ny andininy izay nofantenana mba hahatonga antsika hatadidy ny votoatin'ny lesona. Apokalipsy toko faharoa ambin'ny folo andiny fa fito ambin'ny folo no ahitantsika azy. Apokalipsy toko faharoa ambin'ny folo andiny fa fito ambin'ny folo. Dia tezitra tamin'ilay vehivavy ny dragona ka lasa nandeha hiady tamin'ny zanany sisa izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy mitana ny filazanan'i Jesosy. Ny vehivavy dia maneho fiangonana, ny dragona dia maneho an'ny satana. Ara-paminaniana dia izay no heviny, vehivavy maneho fiangonana averina ihany, ny dragona maneho an'ny satana. Lasa nandeha hiady amin'ny zanany sisa. Izany hoe ny fiangonana izany a amin'ny mahafiangonana azy de isy zanany sisa, zany hoe misy amin'ireo izay hijoro manokana ho an'Andriamanitra sarotiny amin'ny fahamarinana rehetra. Ny mampiavaka azy mitandrina ny didin'Andriamanitra, mitana ny filazanan'i Jesosy. Mitandrina ny didin'Andriamanitra, mitana ny filazanan'i Jesosy. Ka tsarovy tsara arak'izany ny mampiavaka an'ireo zanak'Andriamanitra ankalain'ny satana manokana ireo dia ny fitandreman'izy ireo ny didin'Andriamanitra sy ny fiazonan'izy ireo ny filazana an'i Jesosy. Averintsika ilay andininy a. Dia tezitra tamin'ilay vehivavy ny dragona ka lasa nandeha hiady tamin'ny zanany sisa izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy mitana ny filazanan'i Jesosy. Mila mandinika ny baiboly ho an'ny tenantsika manokana isika. Ilaina ny mianatra, ilaina ny miaino, fa ilaina mihoatra izany a ny manamarina ao amin'ny tenin'Andriamanitra izay rehetra henontsika. Dia isika mihitsy no resy lahatra ho an'ny tenantsika ny amin'ny atao hoe fahamarinana, fa aza dinoina ny mangataka ny fanahy masina hanazavany saina. Fadio ny mandray ambolony fotsiny ny fampiararana renao na amin'ny radio na amin'ny televizion na ny am-piangonana na amin'ny boky, fa hamarino ao amin'ny baiboly re tompoko hamafisin'izay. Tsarovy fa tsy afaka mialatsiny eo anatrehan'Andriamanitra ianao no ny fampianarana diso no raisinao avy amin'ny hafa. Fijoroano vavolombelona mahakasika ny fiangonana advantista ity tamin'ny alalan'ny fandiniana lalina ny baiboly no nahatakarana ny hevitry ny lalàna ao amin'ny hevitra masina indrindra amin'ny fitoerana masina any an-danitra, satria tsarovy fa tandindo n'ilay tena izy any an-danitra ilay fitoerana masina na saina nataony Mosesy tetỳ an-tany. Misy antony lehibe ny fianarana momba ny fitoerana masina, misy afatra angezabe ampitain'Andriamanitra ao anatin'io. Dia tamin'ny fandiniana manokana ny ivon'ny lalàn'Andriamanitra no nahitana ny hevitry ny sabata, ny didy fahefatra izay miavaka amin'ny didy rehetra satria manondro mazava an'Andriamanitra ho mpamorona antsika. Ilay fanorena ny fiankofana marina rehetra aloha hevitra izay isongadina manokana amin'ny andro farany amin'ny tantarany tany, satria tsarovy fa ady ny amin'izay iankofana no ifantohan'ny ady farany ara-panahy, ady ny ara-magedona.
antsoina isika hiankohaka amin'iza. Satana dia hiantso ny olona rehetra hiankohaka aminy amin'ny alalan'ny fitaomana ny olona hiankohaka amin'ny bibidia. Mbola hodiny antsika akaiky moa ny mikasika an'izay. Halan'ny satana izany hoe fiankohofana amin'andriamanitra izany, ary tena efa tanjony efatramin'ny ela ny hamelezana ny didin'andriamanitra izay mitona antsika iankohaka amin'ilay mpamorona sy mpamonjy antsika. Ataony dika vilana hoentina mandresy lahatra ny olona ho antony tsy hitandriamana ny lalàna ilay teny eo amin'ny Jakoba toko faharoa andiny fahafolo hoe izay diso amin'iray loha dia meloka amin'izy rehetra. Nydikan'izany hoy izy dia homeloka foana ianao noho izany aza manaja n'io lalàna io. Ary anisan'ny halany manokana ny sabata, satria mampatsiaro ny olona ilay mpamorona azy sy mpamonjy azy sy ny amin'ny fomba tokony hiankofana aminy. Ary aza gaga isika raha ankahalainy manokana koa ny afatra voarakitra ao amin'ny apokalipsy toko fa efatra ambe folo manoko eo amin'ny andinin'ny fahaenina, satria mamerina ny olona ny fitandremana ny didin'andriamanitra sy anome voninahitra azy izany. Vo manomboka mantsy ny afatry ny anjely telo dia izao ny voalazao matahoran'andriamanitra ka omeo voninahitra izy. Tsy maintsy toriana izany ary baiko avy amin'andriamanitra mihitsy ny tsy maintsy hanaovana an'izany ho an'ny mpitory ny filazantsara. Lalàna no mamaritra ny fahotana. Tsy fantatro mihitsy hoe fahotana ve ity sa tsia raha tsisy ny lalàna. Ka raha mbola miezaka no matoky amin'andriamanitra ny olona dia tokony hanankery hatrany amin'ny olona io ny lalàna ao anatin'izany momba ny sabata. Mandritra ny andro vitsivitsy isika dia hianatra ny fifandraisana misy eo amin'ny fitoerana masina sy ny lalàn'andriamanitra anisan'izany ny sabata, ary ny fotoan-tsarotra ho avy izay famatotra mifandraika tsara amin'ny resaka momba ny mariky ny bibilia. Irahantsika mijery akaiky ny mazava-dehibe ny lanja ny sabata ho an'ny taranaka amin'ny andro farany izay hiatrika ny fiavian'i Jesosy indray ny amin'ny lanitra. Araroty ny fafahana mbola mianatra malalaka ny tenin'andriamanitra, mino izay fa tsy handiso fotoana ianao amin'ny fanarahana ny fiarahantsika mianatra isan'andro mandra-peona indray tompoko. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao ataony mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na feofanantenana.org.